Parish izay mpanakanto sady tavin'ny volony izay anisan'ny ravidravitan'ny tovovavy amin'izao fotoagna no vahinin'ny fandaharanantsika ato amin'ny toera zegny. Hitantsika ny sary izay navoakantsika tagny fa ho avy eto ny lehilahy andeha hamaly ireo fagnontaniagna izay napetraka antsika. Maromaro izy ao e, ataoko fa vognon'ny lehilahy andeha hamaly izay koragna zegny. Tiantsika mikasiky ny parcours nataony tamin'ny lamoziky, ny tanjona izay tiany tratrariny, ny toeragna izay efa nalehany, mi-intéresser antsika izay mpankafy sy izay mpagnaraka izy na amin'ny pejiny zegny na amin'ny resaka lamoziky. Magnasa anareo am-pitiavagna sy am-pagnajagna hagnaraka ty fandaharagna ty hatramin'ny farany. Tsara ho hainao madame, zaza fitsy hody tragno. Anao koa tegna tiany vady aman-janany ny alany. Tsy novady ny fanony ankizy. Eh, segny fondro ataony excuse. Lela misy tsy manjary, misy tsy mavozo Zagnahary. Tsaoagny, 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 tsaoagny fonao na marary. Kô raha nilaigny efa azony, tsy jiregny masonao na mitomany. Fa nazony, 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 nazony raha nitadiaviny. Vadibe, resta vadibe. Izy mazaka tragno na miarabe. Vadibe, resta vadibe. Fanao somena mikwa melomelo fa lela malin. À Paris ny vahintsika ho izaho teo eto am-piandohana. Mankasitraka sady ny Team Records izay nahitantsika ty vahiny ty, ny Harrison Film, ny hira tiako dia agnisan'ny manohana antsika amin'ity fandaharana antsika ty. À Paris, faly miarahaba, magnano bala tsara korialy izahay atao fandaharana. Ya, voalohany teny, karakory jiaby antsika jiaby magnaraka, karakory zokibe Medara. Misaotra betsaka nandray anay tamin'ny interview zao ty. Paris, zay ihany bôka ny hainay, tsy hain'ino ambadiky zegny eky. Nagnino Paris, pourquoi, tsy fagnontaniana maro mipetraka agnatin'ny lohan'olo mankafy anao sy zay olo mbola andeha hankafy anao amizao fotoagna zao ty. Paris, ino antony? Fa nagnino Paris no nilalaigny sy noentigny entinao hamakivaky amty lafin'ity mozika ty? Ya, manana signification maro be amin'ny fiaignako zany le Paris. Ya, voalohany teny, ray aman-dreny no tena hoe anisan'ny nahatongavan'i Paris, parent. De mameno sokajin'ny lettre ny anarany raikiraikiraiky le mahatonga anazy ISH. Mameno ino igny ISH? Le Paris zany avy am'le hoe PAR, le parent aloha, azonao? Nistopeko teo. I avy amin'ny anaran'ny zandriko Krishna nangalako tao I, S avy amin'ny anaran'ny zokiko, azonao? Solange, H amizay anaran'ny zandriko Hasina. Hasina? Ouais. D'accord, mazava zay. Paris zegny ny parent miaraky amindreo olo telo aby reto regny zanakandreo ty. Tsy zay? Ya. D'accord, mazava Paris. Fa iza ary ny tegna ny anarana re? Ny anao? Ya, ny anarako feno Ramiadana Eli. Ramiadana Eli. Eli. Voilà. D'accord, Ramiadana Eli. Firy taona amizao fotoagna? 21 ans. 21 ans. Nagnano lamozika ianao, ino zavatra nidéclenché anao tamin'ny resaka ty lamozika ty? Misy zavatra tagny hoe nahita olo nandeha studio sa nisy hiran'olo nahafinaritra anao tany sa fa magnino hoe lamozika iny natao fa tsy zavatra hafa? Ya, aminakahy lamozika efa fiainako manokana aloha. Satria nanomboka za mbola kely, mbola tena hoe kely, efa niaigna tanatin'ny monde musique, surtout parents koa olo tegna nihira tamin'ny mbola fahazatovondreo taloha tany. Mamako nanano tamin'ny hirahira gasy regny, papako mpampianatra hira tam-piangonana, c'est normal bôka le raha. De fa tonga defa izy tagnatin'ny lionao. Ya. De tegna nampirisika anakahy hoe niditra tanatin'ny lamoziky, tiako le raha. Voilà. Ta quel moment ny fiaignananao zegny nisy zavatra nidéclenché izy io? Satria mety misy zavatra hoe bon nandeha studio e, ah za nikahiny ranona e, na za nagnaraka ranona nagnano chœur fulany de nanjary lasa nagnano lamoziky za. Ino le zavatra io tao? Ya, za aloha efa hatramin'ny mbola kely efa nanana rêve mihitsy. Hoe rêve hoe za hihira satria tiako le hira. Après any, fa mbola nianatra aloha, ray aman-dreny koa tsy naneky hoe direct hihira anao fa ataovy aloha fianarana, vitao jiaby zaka jiaby nambarandreo, après io tratra foana. De nanaraka an'iny aloha fa nanomboka tamin'ny 2016 amizay teo za vao tegna décidé hoe aleo. Hanoratra amizay tonga tagnatiko zany le raha, ohatrany karaha hoe fanahy zany le raha avy aminao, miditra aminao ao le raha, de karaha zay. Taiza ho aiza zany nihaonanareo sy Davaly tamizay rehefa avy eo? Inona naviany fiaraha-miasa laliny dia laliny ty? Ya, tsara ampahafantarigny, olo jiaby mety manantso azy io baka Davaly fa fanantsoiko azy Papa, satria anisan'ny ray aman-dreny nitaiza izy tagnatin'ny muziky, fiainako ray manontolo mihitsy nahitsiny, misy tsy nety taloha izy nanahitsy foagna teo, tsy ary niala, isaorako anazy manokana, merci beaucoup Papa Davaly. Fa ny tegna nahaizako izy, za tamy mbola ta Majunga, nisy concours de chant zay nataoko tamin'ny M3 TV Majunga ao, anisan'ny télévision zay zavatra zay. Tao nahitako anazy voalohany, na izy ara mbola tsy fantako mihitsy tamizany. Fa hoe izy niresaka taminakahy, nanatona izy niteny taminakahy hoe: "Ah, zandry, anao mahay mihira." Tamizany mbola le misy cover le soly iny. Tamin'iny ny henony, de izy niteny taminakahy hoe: "Mahay mihira anao zandry, karaha zao, karaha zao." De za tsy nahay hoe ia ma ino, fa za fotsiny niteny: "Ah, merci beaucoup zoky be nambara karaha zao." Lasa izy bakeo nijotso ambany any, nisy manafo raiky amizay niteny taminakahy hoe: "Eh, ambakany Davaly ta fa miafatra aminao mihitsy nambarandreo." De gaga be manko za, Davaly ta? Ino moa Davaly ta zany? Za manko mieritreritra Davaly ta hoe olo be, azonao? Hoe tena fa olo be, tena fa, ya. Olo fotsy volo amy tena tany. Hoe olo fa olo be, tena fa hoe manan-kaja zany hoe Davaly ta zany. Kaiky izy, kaiky anisany hoe simple izy e. Simple fa efficace ndraiky hoe maro zay. Yawa. D'accord. Rehefa nihaona nareo, izy io no tadiaviko. Lay fihaonana. Ok. Nihaona zay, de niteny taminakahy izy tamizay hoe: "Ala zany andesiko manano Somaro." Izy zany tamy Somaro, tsy haiko na saison firy zay, fa tamin'ny androny ery Goulam regny tamy voalohany fa le farany teo igny. De faly za voalohany, satria nagnino hoe tsary nandeha tamy Somaro za tamin'ny andron'izay, ary mba tiako hitan'olo koa za mahay mihira amle magnano chœur nambarany sy ny tariny. De ok, nambarako, kaiky tampoka teo izy tsy hitako tany nandehanany. Après amizay zany Tsy losy Somaro zay nareo tamin'igny? Tsy losy za, fa ireo losy, fa za tsy losy satria izy tsy hitako. Yao. De tsy nasiako olana moa zany, satria za koa mbola nianatra tamy moment n'igny koa zany, teny taminazy hoe za ao misy examen za io amin'ny herinandro, de anisan'ny karaha zay koa, donc tsy nampandehanako tamizay. Fa nanomboka teo amizay zany bossy efa tamy 2000 firy, 2021, 2021 sa 2022? Tamy taogno losy 22. Tamy taogno losy 2021, tamy 2021 igny fa tsy diso za. Teo izy ny niantso anakay hoe, ah, 2022 plutôt, niantso anakay izy hoe anao karaha méthode amy Somaro. Izy nikaiky anakay vao nahita appel za direct ravo, ha andron'ino za azonao. Nikaiky izy hoe: "Zandry, anao mahafaka nambarana atsika nano atsika hiasa nambarana." De faly za tamizany, de mbola nianatra za tamin'io, niala tagnatin'ny cours-ko mihitsy za nandeha namonjy raha io. Zay raha 4 heures, 3 heures rendez-vous nomena anakay, niala mihitsy zao satria faly zany, ah, natsony Davaly tazonao. De teo nitohy foana histoire, navy tao izy niteny taminakay atsika hiasa. Bon, nandeha Somaro, vita Somaro. Losy Somaro amizay anao? Losy Somaro tamin'iny. Vita Somaro, mety niverina boaka nanano Somaro, donc zay za nandeha nanano équipe nationale, satria za anatin'ny équipe nationale ny handball taloha. De nanano championnat national zay ta Fianarantsoa, izy nikaiky za amizay: "Zandry, karakory tsika tegna hiditra hiasa amizay pare lah, azonao?" De za bôka niteny taminakay: "Eo aho avy basy zaho." De navy, de tonga tato izy, niresaka, fampizara traikefa, de niraisiny karaha zay. Manakory ny fieritreretanao ny fiaraha-miasa? Afa-po ve anao amizao sa mbola misy raha mbola mila ampiana, hitanao mbola tsy ampy? Tena afa-po e. Afa-po? Tena hoe afa-po, satria izy bôka fa niteneniko teo zay, tsy hoe en tant que manager na en tant que encadreur foana ndro andraisako izy fa ray aman-dreny. Ia, afa-po aloha za. Hatreto fa firy ny hira nikitrenareo zay niaraka tamin'ny Davaly na ny resaka na ny clip-ny io de manko zay fa haintsika fa raofagna amy sobika, raofagna amin'ny tognontogno fa mahafeno gony, fa ny firy clip sy ny tariny? Efa maromaro ka, efa maromaro izy, tsy mahay manisa. Tsy teny za misy clip ho avy ato ato, de eo mahita ny vokatra fa maromaro, fa tsy teneniko bôka hoe firy le isa, fa raha tononiko aminao firy le isa de Sao diso sao raha. Sao diso sao raha, azonao, satria maro loatra. Bon, tany tegna fa avianao mavy izy? Boaka Majunga za d'origine, le efa aviako zany boaka Majunga zany be tombo. Fa papako Betsirebaka, mamako Betsileo, mahazo ila beso kely koa. Bon, sud-est mifangaro. Betsileo. Betsileo. Zay zany tena d'origine. Zegny d'origine fa tombo Majunga. Tombo Majunga. D'accord. Ino sens-ny volony lavegny ty? Ah, za efa karaha io, tsisy sens. Ah, fa magnino tsy mpilagna regny fa de bon eo entiko ty entiko. Efa izy couleur entinao nagnano musique samy misy maliova sy ino. Efa karaha io foana mihitsy ny tegna tanatin'ny eritreritrako raha hoe mba tiako zany za mba voloko tsy hoe rasta, za tsy mankafy rasta, fa mety possible ho avy amindray karakaraka ny fiovan-draha e. Azonao? Fa hoe karaha io tena tiako hoe curly, voilà. Ny feeling am-panoratana hira manao karakory amin'ny fotoagna aiza izy miakatra? Mila misintosintono raha hely sa ambonimbony vera sa karakory hoe miakatra zany feeling Paris zany manoratra hira sa hoe papadavalta zegny témoin nareo fa mamango sa ino le zava-misy? Les deux à la fois nambaran'ny vazaha zay. Izy roa misy fotoana izy miteny hoe zany thème mampirany, fa misy fotoana sentiment-nao miakatra de manoratra anao. Ary zay bôkony efa io foana raha atao isan'andro fa manoratra foana sady tsy mila ambonin-draha, tsy mila ambanin-draha, tsy mila anivon-draha fa tout le temps fa karaha io. Amin'ny hira zay efa nivoaka nareo tamin'ny Davalta izy ny tegna hitanao mambabo ny fonao, hiranao. Efa presque izy jiaby e, matoa bôka hiranao le raha tonga zay mambabo. Misy araiky fo ao tegna izy lazanao anao no maherigny izy hoe la musique zegny. Vadibe ndraiky masiro ny hafa. Ia. Igny tegna Anisan'ny hoe Bon, taiza ny toerana fanakaran-tsehatra teto Madagasikara? Tsy fa maromaro. Ah, za mila mba tenenana anaty tanàna kely za fa tsy le maromaro. Ha, maro e. Tsy tenenako hoe Diego, Majunga, Ambilobe, Nosy Be, Faritra Atsimo. La Réunion. Mbola tsy nijotso firy tamin'ny faritra Atsimo ndraiky. Mbola tsy nandeha nijotso tambany taty. Mbola. Misy antony manokana sa ino? Ah, tsisy antony manokana fa mandeha pas à pas nambaran'ireo zay petit à petit le raha. Ary tany ivelany? La Réunion? Tany ivelany, La Réunion, Mayotte. Ny fahita. Ato ato zegny hiakatra amin'ny nanomboka métropole sa manao akory? Angatahana amin'ny Zanahary bôka izy mandatra raha jiaby. Aha. D'accord. Ny featuring Paris manao karakory? Misy featuring mety atao miaraka amin'olo ivelany nareo ato amin'ny Zanaky Davalta sa manao akory? Hatreto ny fomba fijerinao manokana. Ny fomba fijeriko manokana aloha, raha karaha akay manokana bôkany zany. Zay tsy afaka ora satria zay anatin'ny label. Azonao? Zay manana olo mpanao mpi-encadre. De raha ohatra ka misy olona mangetaheta ndraiky maniry hiara asa, donc amy lehibe izy ndro tena hoe lehibe zany ro tena manapaka an'izay. Zay no tena marina. Miantso Davalta nareo papa. Ya. Zay fiantsoanareo anazy. Fa za mbola te hanontany hoe iza ho anao i Davalta? Ino zavatra qualifienao azy ho anao? Ho anakahy. Ho anao. Amin'ny fonao sy ny jiaby. Ya. Tsara fantarina zay. Ho anakahy papa izy na fandraisako anazy, donc mbaka ny ray aman-dreniko efa nandray anazy hoe za solondreo. Azonao? Izy zany solon'ny ray aman-dreniko. Ray aman-dreny fandraisako anazy izy amin'ny foko. Anisan'ny tegna hoe tiako izy ary mbola manaraka ny teny foana zay hatreto. Tsy hitako zany hoe ino zany le zaka ratsy nitenenina hatreto e. Mbola tsy ary nisy nifanipaka tamin'le anatin'ny sainako mihitsy, mbola mitovy foana hoe zao zavatra atao mahasoa an'lahy zao. Nisako isaorako anazy zany. D'accord. Hatraiza ny tianao andehanana amin'ity lamozika ity? Ia. Tiako andehanana moa zany lasa lavitra. Tsy Madagasikara foana no tena tanjona. Tsy Madagasikara foana hozy izy za teo ny tanjona fa mba te hampiakatra laza an'i Madagasikara za. Azonao? Zay zany le tanjonako. Hoe gasy, misy gasy mahay mihira aho, mitovy karaha olo jiaby ivelany reny. Pourquoi Nigérien malaza, pourquoi Africain sisa malaza nefa antsika anie mba anatin'ny Africain foana. Fa maninona antsika tsy malaza basy? De le raha karaha zay ndreo tianay atao. Tianay ho hain'ny monde entier zany hoe fier fa gasy ary tsy voatery hoe amin'ny teny gasy. Azonao? Paris fa firy zanaka, firy sipasipa amin'ny sisisisiny ao? Ah, ohatry. Ah, non, mety misy raha any izy mba mahafantatra zavatra ambadibadika eo. Mbola mety tsy araiky nisy nanatrika amin'ny babanao eto fotsiny sasany hoe ty zanany. Ty atrehy fi. Ya, mbola tsisy zanaka aloha ny tena marina. De mbola tsy manambady koa. Fa misy manana sipa. Ha? Fa manana sipa. Eh, mbola tena andalana fizahana mihitsy zany. Andalana fizahavana. Iza le tena tsara mety atao sipa. D'accord, eo indrindra ny zany tany azy. Satria maro be baka mijery agny hoe karakory izy zaran'le vehivavy, karakory mazany tadiavinao zany, inona ny critère-nao? Io bôka fitiavana io nataon'Andriamanitra tanatin'ny fonao tao. Tsy nasian'ny Zanahary hoe anao manavà karaha zao, ataovy karaha zao le ny tianao. Fa direct fitiavana natrekiny agnatin'ny fonao ao. Donc tsy tokony hanavahana an'iza n'iza fa olo jiaby mety. Donc zay manana chance mety ho lasa vadin'ny Parisy vehivavy rehetra eto Madagasikara na ivelany. Mazava ho azy. Ia, anao tsy mifidy. Za tsy mifidy. Le tsy mifidy eto tsy hoe tsy mifidy hota tiako tenenina fa. Tsy hoe tsy mifidy hota fa anao kosa hoe mba misy bambazeko marevarevaka aza raha misy aza mitondra raha mama igny e, na ino misy raha karakaraha zany agny. Fa tsy hoe bon olo jiaby manana chance aminakahy mety raha. Zay no nahaizako nametraka le fagnontaniana. Ka donc zegny afaka magnantegna rindram-bavy aby ao hoe anareo jiaby io samy mety ho tiany aby. Tsy zay izy. Ah d'accord, raha sakafo ino no tena ankafizinao? Kabaka, laoka, ro. Tsaramaso. Ah, io tena tiako. Sarotra mavandy. No, sao zay fa de resaka ataon'ny Davaldinareo ato mila tia tsaramaso nareo sa hoe Ah, non, tsy ino? hoe mila tia tsaramaso. Satria ny zandrinao nandalo teo de efa zany kabaka faran'izay tiany. Miditra ny magnaraka de tsaramaso. Sa zany matetitetika alefa ny babanareo? Ratsy mbô nazavako aminao le tena nahatonga anazy. Tsaramaso io zany tena marina matomboko olona araiky tafiaraka azonao, mitovy raha tiana. Donc matoa zay tafiaraka jiaby ato, possible hoe mitovy raha tiana. Fa tsy hoe dressage ato tsaramaso, ah tsy ho faty vavony tena koa tsaramaso fo isan'andro. Bon, fa risy mifima ty sa ino no tegna ataonao? Non, za tsy mifima sady tsy misotro. Fa ino solon'izany? Mihira. Zegny fô? Aya. Taty, Nicolas. Non. Tsisy? Tsisy. Tsisy ataonao zegny fa hira fô? Hira fô. Aha. D'accord. Mpanakanto eto Madagasikara izy mba tegna mba ankafizinao io. Tsy hanavahako olo aloha anisan'izay satria aminakahy le kanto sy le hira mission fa tsy compétition, tsy faninanana. Ary tsy teneniko hoe iza ny tsara ndraiky iza mahay, iza draba azonao. Fa kôfa artiste izy mitovy aminakahy raisiko tiako jiaby. Tsisy olo ataoko hoe ty ambany ty ambony, ankafiziko jiaby rehefa mpanakanto. Mpanakanto ary définition aminakahy, omeo za zany définition mpanakanto zay ho anao. Ho inona lazanao fo araiky ty hoe mpanakanto ty io to? Ty olona ty sa hoe ka efa nisambotra micro namoaka hira anankiray anao fa miteny azy mpanakanto ty. Hazavao amiko hoe na firy critère ty to angambany mba tokony hoe eto izy manomboka lazaina fa mpanakanto. Mpanakanto. Mpanakanto moa zany ny antso Raha mpihira zay a? Raha mpihira izy. Na mpihira izy bôko na mpanoratra na mpanao asa tanana lazaina hoe mpanakanto jiaby. Azon'ny zoky be. Mpanakanto jiaby izy satria maninona manana le kanto le talent miafina aminazy le tsy ananany amin'olo jiaby. Azonao? Zay no atao hoe mpanakanto. Ary io misy possible hoe olona mihira. Mihira izy. Fa na anao miheno hira ary de efa hainao foana hoe tsy hoe izy tsy mahay mihira, tsy hoe izy tsy mpanakanto. Azonao? Fa hainao foana hoe hafa ny olona tena hoe miaina anatin'ny monde-n'le zavatra de hitanao koa ny différence le raiky hoe ty zany juste manaonao foana. Voilà. Ka am'izay fotoagna zay le faharegnesanao zay le zavatra avoakanao izy ahafantaranao hoe fa mpanakanto zany olona zany. Mpanakanto Zany zany hoe olona zany. mpihira izy hira fotsiny izy igny. Igny izy ahafantaranao fa mpanakanto le izy. Misy tonga de misy différence be io amin'ny sofinanao eo. Azonao? Ohatra zany ataontsika hoe raisiko zany hoe tsy raisiko amin'ny tenako azonao. Fa sao de ataon'olona hoe manano raha hafa koa. Ohatra hoe raisiko hoe asiana olona anankiroa eo. Olona anankiroa io samby amin'ny tany faviany. Azonao? Tonga eo raiky mihira. Azonao? Mihira izy. Tsy mifankahay mihitsy reo, tsy ary nifanatoro hoe tsika hanano karaha ty. Mihira raiky boka any, anao miheno. Azonao? Miheno anao. Tsara nambaranao. Mihira raiky boka any, tonga de velon-koditra jiaby anao. Azonao? Zay le sensation anazy. Tena hitanao mihitsy hoe zay le hoe ha! Feno fepetra amin'izany tiako nambaranao na amin'ny viavy ty. Voilà quoi. Merci beaucoup Paris tamin'iny satria ahafahan'olo maro mieritreritra zay a. Satria rariny loatra nareo raha nareo zay heverin'ny mpanakanto zay a no hitondra zay fagnazavana zay, zay ny maha artiste ny artiste. Merci beaucoup, mankasitraka tamin'izay fagnazavana zay. Omeo note ny vatanao tompony. Par rapport amin'izay artiste jiaby io a, ilaiko anao mahafantatra ny valeur-nao. Hoe firy sur 20 no omegna anao, omenao tompony anao. Ah, raha za aloha manome note, za sady maka amin'ny tanà le sady tsy jabany tsy mahay regny, 10 sur 20 za. Azonao? Eo valeur. Par rapport amin'ino? Za mbô tsy afaka andeha tenitenako mihitsy ne za ty tay be. Nandeha nambany tena koa izy aty draba. Azonao? Noho ny fatahorana vavan'olona zany mahatonga zay. Dia tsy magnino. Fatahoranao vavan'olona zany mahatonga anao aleoko za maka fivoana eto fa sao lazain'olo mieboebo any, lazain'olo magnambany tenako. Tsy fatahorana vavan'olona. Dika zay valeranao mihitsy ny tiako avoakanao. Fa misy tenin'olo be zay hoe feno tsy mikobana. Ia, feno tsy mikobana. Ke mba ahafantaran'olo fa izy tsy mikobana, dika zay izy ry mahay ny antony idinanao eto. Zay mahatonga an'ingahy manano 10 sur 20. Satria amizay zay miteny fa izy kosa fa 17. Amizay mbôko zay mba afaka tenenin'olona hoe: "Ah, zandry iny mahaihay", fa tsy ataon'olona hoe: "Ah, zandry iny mahay be", azonao? Mba afaka tsy tenenin'olo koa izy zany izy hoe: "Ah, draba be", azonao? Mba apetrakan'olo zany anao hoe. Amin'ny fonao no antony omenao ny vatagnanao tompony zay, fier amin'ny antony amenao anao zany ianao. Fier za. Fier amin'ny antony 10 sur 20 aminao tompony zay nanome azy. Fier za. D'accord. Mpanakanto zay mba hitanao hoe mba azahoana inspiration mijery anazy avy any ivelany. Avy any ivelany? Ia, mpanakanto vazaha zany e. Ivelan'i Madagasikara fantatsika vazaha io na Comorien ao na iza. Maro e. Tsy haiko mihitsy. Omeo na roa fotsiny za de efa ça va. Roa fotsiny zany. Za zao mankafy za Taika. Mankafy koa za le tsy haiko boka izy amin'olo boaka Nigeria reto fa reo samy mahay mihira jiaby de ankafiziko. Donc Nigérien reto zay ny ankabetsahany. Ia. Fa tsy ankabetsahany fa manana rythme hafa koa européenne amy Taika ato. Manao akory ataonareo manapa-kevitra mamoaka hira? Hoe bon, antsika ty a, reto hiratsika amin'ny ato e, manana reto fa tsy hay zany avoaka misy ty. Antsika basy eky projet fa donc antsika igny aboaka amizay sa ino ataonareo? Bon, ty alefatsika. Aleo ty ataontsika sa ino? Satria zay miboaka tay be zany a. Ah, tsara zegny zay miboaka io. Manao akory ataonareo décider hoe bon, alefa ity? Eo indrindra antsika zao ty. Ino moa le efa niteneniko anao teo hoe anatin'ny label zany hoe misy olona mi-encadre, misy olona mandidy. Izy ndro tena mahay anazy, azonao? Izy zany lehibe, azonao? Ary hatreto aloha mbola isaorako anazy fa zay raha niteneniny aloha hatreto mbola tsy hitako hoe ino le tsy mety fa mety jiaby, azonao? De karaha zay. Izy zany rô manao mahay misafidy anazy hoe bon, ty tokony aboakantsika zao, aboaka atika. Aboakantsika ty amin'ny manaraka koa, aboaka atika. Ia. Hatreto manakory ny ifandraisan'ny ray aman-dreninao, fifandraisanao sy ray aman-dreny taoriananao miakatra amin'ny lamozika? Ia, tsara ka. Izy vao maika fier. Fier izy satria hoe manan-janaka. Iza io? Izy? Ireo sa izy? Reo. Ah, reo. Reo, zay no tena marina. Ia, fier satria isan'andro zay mifampiantso foana fanazy. Azonao? Manome fananarana sy ny tariny. Karaha zay, miaina an-tanin'olo ny tena. Voilà. Manao akory fiainagnanareo ato, nareo ato lahin-draha reriky? Mahafinaritra. Ia, de manao akory matetiky tany koa ty da ndraiky fa avy edy hondry mitsangana fa akory fomba fifampitaizanareo ahafahanareo miaraka miaigny normal agnatin'ny communauté nareo ty? Ia, zay anisan'ny zavatra tena mahafaly anakay ato. Tsy hoe midoka hoe tsara aminay ato. Non, ifonako azafady raha misy olo mandray an'izay. Fa aminay ato reo jiaby mahay mifandray. Zay jiaby plutôt. Zay jiaby mahay mifandray. Kôfa misy raha tsy mety mifampiteny, tonga de miteny. Aminay ato zany tonga de franchement e. Tonga de miteny mahitsy. Kôfa tsy mety aminakay raha ataonao, tonga de teneniko anao. Tsy tiako raha ataonao e. Mba tsy havian'ny raha ataonao iny aminakay amin'ny manaraka lasa mampiady antsika. Azonao? De miteny, de miteny bôka fa hainao fomba fitenenanao io. Marina, misy olo tsy mahazaka lena miteny mafy, miteny moramora anao. Inoako ngamba fa miteny moramora samy mahazaka na le miteny mora na le miteny mafy. Samy mety jiaby. De voilà, karaha zay. Paris, hitsara andalo amin'ny resaka technique kely zany resaka lamozika. Raha mahatadidy antsika, misy fotoagna zegny tegna mandalo fotoagna sarotro ny mpanakanto, tsisy spectacle, tsisy concert sy ny tariny. Ny vazaha sy ny ivelany ireo fa miaigna ato amin'ny Spotify, YouTube mandeha sy ny tariny ato fa mandeha. Misy fiketrehana zay ve ny ato amin'ny ekipanareo mba ahafahanareo bon na tsy mandeha tournée nareo ato mandeha fo vikliky vy fa misy euro-nareo fo mandeha agny na dollaranareo. Misy fieritreritra zay zavatra zay fa misy mise en place zay ve ny ato sa manao akory? Ia, efa andalam-panaovana mihitsy zay amizao tiky. Tena andalam-panaovana anazy jiaby mihitsy zay zao tiky satria plateforme mbôko nanantsoina an'ireny zao. Azonao manokatra plateforme, zay koa fa manana plateforme fa misy olona mi-gérer an'iny, iny zavatra anankiray iny, resaka communication mbôko iny. De aminay ato efa manana place-ny jiabijiaby, olona jiabijiaby anao mi-encadrer an'le ariky amy resaka communication, mi-gérer an'iny plutôt fa tsy mi-encadrer. De anao karaha zao, anao karaha zao, karaha zao. Ato zany tonga de misy place-ny jiaby olo jiaby, ary olo jiaby samy miasa. Tsisy an'izany hoe raiky manano de mipetraka raiky. Samy miasa jiaby olo jiaby ato. De mifanampy. Fifanampiana mbôko base zaka jiaby satria tsisy olo. Tsisy olo mahavita tena zany nambaran'olo zay. Fa olo jiaby samy mila fanampiana de mifanampy. Kofa misy raha tsy mety ataoko, ahitsin'olo za hoe: "Oh, ty tokony mamety anazy", manaraka za, fa tsy tokony hoe za koa ndrô tokony hiteny anah karaha misy mahay plus que zaho. Azonao? Fa kofa anao ahitsin'olo de maneke ahitsy, fa tsara raha matoa mety ahitsy. Taloha Parisy zany hono mbola mahavaly commentaire, mahavaly messagen'olo tonga ao aminao. Atao tafara satria efa nalaza hono de atao tsinontsinona zareo mpankafy anao. Omeo zareo ny valin'izay zavatra zay. Bon, tena valiko tsara zany, satria anisany raha mahatosy anakay hoe mandona fo koa le teny karaha zay hoe za olo miavona. Non, za tsy miavona, zoky be. Za koa tsy miavona fans jiaby na namagna jiaby, zoky be jiaby. Fa io mbôkany anatin'ny monde io, monde-na la musique io, anao maro be raha iasanao aloha. Tsy araka lohanao jiaby moka andeha hamaly commentaire jiaby jiaby igny. Azonao? Fa anisany isaorako anareo jiaby zay mandefa commentaire, ary mbola mangataka antsika jiaby koa mandefa commentaire, fa amin'ny alalan'ny commentaire nareo no ahafahanay manahitsy ny tenanay rehefa misy zavatra tsy mety. Azonao? Tsy afaka hiakatra ambonimbony zany za raha tsy manana le kianan'olo jiaby. Azonao? Hoe anao draba anao tsy mahay mihira, de iny tsy raisiko hoe mampalahelo anakay iny. Tsy raisiko mampalahelo anakay iny. Isaotra vao mainka ary za misaotra anareo hoe misaotra, satria manino afako mamindra le pako hoe tokony andeha ato za amin'ny amaray ialako amin'iny tenin'olo. Fa tsy hoe za tsy mamaly commentaire, tompoko, havako jiaby e. Fa le zaka atao mihitsy tsy mitovy, ato miasa foagna isan'andro, na le temps ipubliena sary sy ny tariny ara efa teritery karaha zay. Ia, de tegna miala tsiny moa za. Omeo hafatra ireo zandry madiniky izay mitritritra mba te ho tonga amin'ny toerana misy aminao zao. Fa maro magniry amin'ny toerana misy anao, mila hainao zany. Ka donc mba mia fampanantenana na moraly kely ho andreo zay zandry afara. Ia, laza io. Tsy le laza ndro tomanina zay fotsiny aloha teniko voalohany. Fa manova zavatra tsara de tonga ho azy aminao le laza. Zay fotsiny. Aza mitomany tenanao hoe za tia laza karaha azonao karaha Parisy, tiako za koa mitovy aminazy iny. Laza zany zaka mandalo. Azonao? Fa le zaka tsara ndro ame olo. Le zaka tsara anatin'ny fonareo any zany, zandry kely na zoky be isany, aboao amin'olo le talent, le zaka hitanao fa mety. De mila faharetana anatin'ny musique, fa tsy hoe mihira anao nandroany, kofa tsy nalaza anao après 2 ans anao fa mijanona, dikan'izany tsy tianao le raha. Fa kofa tianao le raha, anao mihira foana, tohizanao foana iny, na firy taogno na firy taogno, un jour anao mipoaka, malaza anao. Mankasitraka. Omeo hafatra ny mpankafy anao sy izay mbo vao sambany nahitanao androany. Ia, hafatra ampitako amintsika jiaby, misaotra betsaka. Isaorana anareo ary mbola isaorana, ary efa nisaorana koa tamin'ny fankafizanareo an'i Paris. Tena tsy voavaly zaka ataonareo io, ary manentana anareo koa ankafy foagna hatrany ny vokatra boakanay Team Record, fa maro zandry kely reo boaka afara ao e, ary anisan'ny hoe manana ny sanganasany koa reo. Ia. Paris, merci anao e. Navy tsy nefa nikoragna tsara tamin'ny olo mankafy anao sy izay olo fa sambany ahitanao niany tia ny hafatra avy aty amin'ny ekipan'ny toera zegny: miakara amin'ny ambony indrindra ento miakatra ny lazan'i Madagasikara antsika ty mba ho hitan'ny olo jiaby ivelany agny. Misy matoky zay fa vedette lavitra fa disinao zao koa anao de very eto ndraiky koa antsika mikoragna, tsy hoe magnaraka anao fa malaza be za fa tsy andao medary koragna fa za fa andeha amin'ny tany hafa koa, fa raha mipody eto koa antsika mikoragna magnano ny misimisy kokoa zegny ny irariako aminao. Misaotra betsaka, zoky be. Fanontaniana farany zay valianao oui ou non fotsiny, tsisy explication. Ok. Misy mba masaosy mitady Parisy handoanao hanohananao amin'ny raha jiaby zay andeha ataonao ty. Andeha anao sa tsy andeha? Oui ou non fotsiny valiny. Oui ou non fotsiny valinao izy. Non. Tapitra hatreo ny fandaharanantsika, dia mitondra mpanakanto hafa isika koa amin'ny herigny ihany ty izay entitsika malifaliana anareo mpankafy, agnomezana anareo ny zavatra soa sy ny mahafinaritra amin'ity fandaharana toera zegny ty. Mametraka veloma mandra-pitafa herigny ihany koa hitondra mpanakanto hafa. Veloma tompoko. Toera zegny.